Tonga ny jour J hozy ny français, tonga ny D-Day hozy ny anglisy, tonga ny andro A hozy antsika malagasy. Arahabaina isika reny rehetrarehetra. Arahabaiko manokana mamako, Hitasoalo Elisabeth. Sady maman'i Duna, nitaizan'i Duna anao tamin'ny fotoana tsy nahateo anakahy. Maman'ny olona be dia be. Tsy mety adinoko mihitsy ity fihiranay anao tamin'ny mbola kely hoe Ry Neny ô, ry Neny tiako, lazaiko anao fa tsy afeniko ny tenako na dia efa reny ka manam-bola kelikely. Aza dia omena tsiny ilay nitrotro anay sy tiana fahiny fa ny azoko omena dia ny foko volamena. Atolotrako amin'ny mamako aloha izany hira izany a. Atolotrako antsika reny rehetra rehetra, nantsoin'Andriamanitra isika ho reny a. Tsy ny olona rehetra rehetra no voaantso ho reny a! Niaretana zavatra sarotra marobe ny maha reny a! Mendrika ankalazaina ny maha reny, ankalazao ny fetin'ny reny a! Ataovy izay mahafalifaly anao a! Ataovy a izay isaoranao an'Andriamanitra araka an'izany fanomezana ngeza be nomeny anao izany an, satria ny fanomezana tsara dia mila fikolokoloana tsara ka tsy amin'izao fankalazana ny fetin'ny reny izao ihany fa amin'ny androm-piainantsika reny rehetra rehetra dia hankalazaintsika sy ataontsika ho zava-dehibe anie izany maha reny antsika izany ka hankalazaintsika isan'andro isan'andro. Bonne fête maman! Happy Mother's Day!